Nanatsahatra ny fampialezan-keviny ary hiala tsy hovidian'olona ny kandida Randrianandrasana Auguste Philippe ao amin'ny lisitra fanorolahy IAD ao amin'ny faritany ny Fianaratsoa. Miamitombo ny olona manana olana amin'ny fiainona na ny fahasalaman'ny sofina eto Antananarivo ihany hatreto no afaka mandray ireo mila fandidiana. Anafatra ombivavy Bernono avy any ivelan'ny fitondram-panjakana anarenana ny seha-piariana omby sy ny famokarana ronono. Santionam-baovao ny televiziona malagasy atolotry Irène Ravololo Armanga. Ankasitrany ianao tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny arahaba tokilasy tokovavy ampitiavana no anasananao anaraka ny fampalalam-baovao amin'ity alarobia 2 Desambra 2024 ity. Ny resaka manodidina ny toetry ny andro no anokafantsika ny fampalalam-baovao. Amin'izao fotoan'izao dia ilay antsoina hoe La Nina no toetry ny andro iainantsika. Fantararo fa enina na 12 volana mialoha no ahafahana mamantatra ny mety toetry ny andro eto amin'ny bolatany na ny globe terrestre. Ny hafanan'ny ranomasina pasifika no marjefy aingana ka anarana telo no fiantson'ny siantifika ny sokajy ny endriky ny toetry ny andro dia ilay antsoina hoe La Nina, El Niño ary neutre ao anatin'ny La Nina zantsika amin'izao fotoan'izao. Andeha ho fantaritsika tao anatin'ity fanadihadiany Ambintsoa Andriamasy Arvelo ity. Singa ento mamaritra ny toetry ny andro eto amin'ny bolantany ny ranomasina pasifika. Amin'ny maha ranomasina be velarana indrindra azy eto amin'ny bolantany sady mitroka hafanana be indrindra. Ny hafanana omeny no mamaritra ny toetry ny andro. Ny hafanana amin'ny tapany andrefana sy ny atsinanana izay tsy mitovy. Mifameno ny zavatra misy maneran-tany. Ny fihafanan'ny ranomasina dia misy fiantraikany amin'ny toetr'andro. Ohatr'izay dia raha ohatra ka miteny izao tsika hoe tsy eto amin'ny Madagasikara rery moa izany fa ny sapana mamatotra amin'ny toetr'andro maneran-tany mihitsy no manao an'io fikarohana sy étude io. Raha ohatra ka lazaintsika hoe El Niño aty, El Niño izao ny période misy atsika dia mety ho betsaka ny orana any amin'ny toeran-kafa, mety ho maina be ny orana any amin'ny toeran-kafa. Raha ohatra kosa La Nina dia mety ho zavatra hafa indray mety ho fitrangany amin'izay. Ny antsika moa ohatra izao raha ohatra ka mitentsika ohatra hoe El Niño, raha El Niño matanjaka dia manahoana fiantraikan'izay aty amintsika. Na eto Madagasikara koa raha mety izara, mety hoe tsy Madagasikara iray manontolo no mahazorana oram-be, fa mety misy faritra tena maina be mihitsiny dia misy faritra tena mahazorana be mihitsiny. Vinavina momba ny toetr'andro indrindra fa mitopa-varatra amintsika amin'izao fotoana izao moa izany tsika ao anatin'ny La Nina. Anarana teny no fiantson'ny siantifika ny mpamantatra ny toetr'andro ny endriky ny toetry ny andro eto amin'ny bolantany. Neutre, La Nina ary El Niño. El Niño teny latina midika hoe Jesoa zazakely ka ny daty ny 5 Desambra no ivony. Io 5 Desambra io no ahitana hafanana na hatsika ambony indrindra. Raha vao ohatra ka hoe mangatsika kokoa, izay dika hoe loko manga dia mafana kokoa loko mena. Ny zavatra hitantsika eto izao raha tamin'ity volana Novambra ity dia mangatsika kokoa mila ny atsinanana dia nefa mafana kokoa mila ny andrefana. Izay no lazaina fa La Nina tsika izao. Io zany anisan'ny proof hoe ao anatin'ny La Nina tsara tsika izao. Dia rehefa tena jerena fivoaran'ny La Nina tamin'ity taona ity izao nanomboka tamin'ny Oktobra, La Nina foana tsika, La Nina mahible mangamanga. La Nina mangamanga. Toy foana ny La Nina fa efa midina ny La Nina. 20 isanjaton'ny vinavina mahakasika ny toetry ny andro no marina na tanteraka. Ho antsika eto Madagasikara dia amin'izoma izao no amoahany sampana mpamantatra ny toetry ny andro ny vinavina ato anatin'ny 3 volana.
ny hafanana sy ny tsy fisian-drano araka izany no tena olana mampikaikaika ny mponina amin'izao fotoan'izao atsika eto Madagasikara. Anana tombony tanàna Nambalavao amin'izay resaka famatsiana rano fisotro madio izay satria dia hisitraka fotodrafitrasa sy fitaovana ampitomboana ny famatsiana rano hifanaraka amin'ny filan'ny mponina izy ireo. Tany an-toerana ny ministra ny rano sy ny avy ao anivony Jirama ny jery izay resaka fotodrafitrasa vaovao izay. Ny andindiny raha antsika amin'ny televiziona malagasy any Ambalavao, Vola Rakotonandrasana. Asa goavana ho ana fotodrafitrasa roa sosona no mandeha amin'izao fotoan'izao nentin'ny fitondram-panjakana sy ireo mpiara-miombonantoka amahana ny olona ny famatsiana rano fisotro madio eto Ambalavao. Fotodrafitrasa hanome tsy latsaky ny 4,000 metatra toratelo ireo mpanjifa no haharitra ihany koa. Ao anatin'izay ny fanaovana forage, fanoloana ny pompe efa amin'ireo forage efa misy eto Ambalavao izany. Fa eo ihany koa ny fanatsarana ny tombo-drano izay gravitaire etỳ Soarano izay fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka. Jirama dia manao ny ezaka amin'ny fanaovana koa ny investissement amin'ny fitaovana. Ohatra hoe ireo pompe anankefatra ireo dia tena vola investissement tanteraka nataon'ny Jirama izay anatsarana ny rano eto tanàna Nambalavao renivohitra. Ny fifampiresahana teo amin'ny ramatoa minisitry ny rano sy ireo mponiny ny tanàna telo manodidina ny tobim-pamatsian-drano eto Soarano no nanamafisana ny fifampifehezana ilaina mba ahafahana mikolokolo ny toerana, voaresaka manokana ny fiarovana ny tontolo iainana manodidina mikajy ny loharano izay nanomezany reto vahoaka ireto toky fa handraisany andraikitra tandrify azy. Hetahetan'izy ireo kosa ny hisitraka tombotsombivantana amin'ny asa tanterahana eto. Lafim-baovao ny politika no izantsika ny fampalalam-baovao ny alandarana amin'ny maha-kandida ho fidiana lolona azy. Ny kandida avy amin'ny listra Fanorola IAD ao amin'ny faritany Fianarantsoa, Andriamatora Andrianandrasana Auguste Philippe. Izy no loha listra amin'izany listra Fanorola IAD izany. Nanatsahatra ny fampelezan-keviny izy mazava ho azy. Raha ny vaovao dia antony maro no nahatonga azy nandray io fanapahan-kevitra io, anisan'izany ny olana eo amin'ny samy olom-boafidy, ny ara-piaviana sy ny sisa. Andeha arahintsika ny ampahany tamin'ny fanambarana nataony. Mba hampilamisaina anareo maire sy conseiller eto amin'ny faritra Simo Atsinanana indrindrandrindra manoloana ny toe-zava-misy amin'izao fotoana izao dia hasahatro ny fampielezan-kevitra atao ka manentana anareo hifidy ny listra hafa. Ataovy toy ny tsy misy io listra Fanorola IAD io. Sy ametraka délégué de vote ny vatantenako ato amin'ny faritra Simo Atsinanana, Vatovavy ary Orombe, faritra izay iadidiako. Sy tompon'andraikitra amin'izay ataon'ny mpiray listra amiko aho. Noraisiko izao fanapahan-kevitra izao mba ho tombosoa ambony ho an'ny firenena, indrindrandrindra ho asika ato amin'ny faritany Fianarantsoa. Mifandraika amin'izay resaka fifidianana izay ihany, volana vitsivitsy sisa dia hifarana ny fotoam-piasan'ny CENI. Anisan'ny fantatra izany nandritra ny fanokafana ny fanavaozana ny listim-pifidianana fanao isan-taona tany Fianaratsoa. Vonjy Arsoa no hitatitra ny andindiny vaovao. Maro ny ezaka natao sy ny asa vitan'ny CENI vao miara-pirenena maleo tena misana ny fifidianana eto Madagasikara nandritra izay nisiany izay. Efa hamarana ny taom-piasany izy ireo afaka volana vitsivitsy ka nambara ny folohan'ity androm-panjakana ity fa tsy vita mora ny fifidianana natrehana hatramin'izay ary tsy vitsy ihany koa ireo tsikera natao azy ireo na dia ao anatiny mangarahara sy ny fahaleovantena tanteraka no iasany. Iakorotana mafy betsika tamin'ny fifidianana 2020 sy 2020. Inona ny zavatra nitranga? Lamina tanteraka ny fifidianana ary manana firenena milamintsika amin'izao fotoana izao miandrandra fandrosoana. Eo anatrehany asa vita hatreto dia mahatsiaro tanteraka na vita didy eto amin'ny tanindrazana amin'ny araka ny tokony hozy ny CENI ao anatin'ny fanajana ny lalàna manan-kery. Mbola vonona amin'ny fiatrehana ny adidy masina ho an'ny tanindrazana ny ao amin'ny CENI fa ny fanirian'izy ireo dia niarahany olom-pirenena mananjo rehetra handray andraikitra sy hiara isa lahy hatrany.
Vaovao ny CFM nanomboka omaly ny fivoriam-be ara-potoana ny filan-kevitra ny fampihavanana malagasy na ny CFM tamin'ny andro nanokafana ny fivoriana arak'izao hitantsika amin'ny sary izao dia nisy ny tombanezaka ny zava-bita tamin'ny ny taom-piasana iny nanaovana tatitra ihany koa ny amin'ireo hetsika nataon'ny CFM nandritra ny valanaretina Covid-19 teo ihany koa ny antso ho an'ny firaisankina nanampiana ireo olona ianjadin'ny ahitany sy ny kere any Atsimonosy ary teo ihany koa ny asa izay tanterahin'ny mpikamban'ny CFM tsirairay avy amin'ny faritra amin'ny fiantsoana fivoriana manoloana ny fifidianana loholona asa goavana no mbola miandry ny CFM amin'izao fivoriana izao ny fanohizana ny dinika momba ny famitsoran-keloka ihany koa etsy andaniny mitondra fanampim-panazavana Rasolofindraibe Jean-Jacques filoha lefitry ny CFM. Eto dia tsy hay ny tsy hanolotra fisaorana ny voamiera manokana maleo tena momba ny famitsoran-keloka CSIA Commission spéciale indépendante pour l'amnistie izay manao ezaka amerenana miandalana aty amin'ny CFM ireo fangatana lefa tany aminy mba hakala hevitra na avis juridique araky ny voalazan'ny lalàna. Betsaka ny dingana natao tsy vitsy ihany koa nefa ny edidi mbola miandry tsy vitsy nisy atavela. Zay ny amin'iny hiditra amin'ny pejiny fahasalamantsika mbola tsy resy tanteraka ny Covid-19 eto Madagasikara mbola misy tranga amina faritra vitsivitsy miagoragora sy mivà nefa ny fanajana ireo fepetra sakana na ireo geste barrière iarovana amin'ny fiparitahan'ny coronavirus raha ny hita amin'izao fotoana izao indrindra ny tsy fanaovana ny cache-bouche na ny arovava-orona izay anisan'ny fepetra voalohany isorohana ity Covid-19 ity azo lazaina ho manana tombony anefa i Madagasikara raha oharina amin'ny firenena sasany maneran-tany izay tena voamafy sy tafiditra amin'ilay antsoina hoe deuxième vague amin'ity valanaretina coronavirus ity amin'izao fotoana raha tsy laza fotsiny ny ara siantifika satria dia 700 no tratry ny aretina tamin'ireo tanàn-dehibe teto Madagasikara rehefa tratro 700 io dia ny alefa izany aretina izany ka azo refesina amin'izany ny tsy ahatongavana izany hoe deuxième vague izany eto amintsika saingy kosa mitaky fanarahana ny fepetra sakana tsakany sy andavany toy izao ny fanamafisana ny fanentanana nataon'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Rakotovao Jean-Louis. Tsy maintsy amafisitsika tsirairay avy mihitsy isambatan'olona ny fiverenana amin'ny fanajana ireo fepetra sakana. Inona moa ireo fepetra sakana ireo dia mazava ho azy dia eo ilay fitondrana arovava-orona, eo ilay fanajana lelanelana 2 metatra foana ary eo koa ny fanasana matevika amin'ny tanana amin'ny savony eo koa ny fampiasana ny gel désinfectant ary ny fanajana zany ireo fepetra rehetra isaka ny faritra satria isaka ny faritra dia manana le CRCO zany dia mba hajaitsika izy ireny ary ampiaritsika ary dia entaniko manokana zany tompon'andraikitra maro samihafa na olom-boafidy na olom-boatendry mba andray antanana amin'ireny fampiarana amin'ireny fanapahan-kevitra izay raisitsika ireny. Fatsika koa ny manana fiarovana manokana mihitsy ary tsika malagasy namokatra azy dia ny CVO zany izay etsika miaro satria misy le CVO plus izay ahafahantsika sady miaro no mitsabo tena. Teo moa zany dia nisan'ilay hoe sotroina dia mety misy tsy mazaka misotro an'ilay izy fa zao zany dia le gelule dia azontsika ampiasaina tsara mihitsy. Ady amin'ny kere mbola mitoy ny fanisana ireo olona hiarany tsy fanjarin-tsakafo any Atsimonosy amin'izao fotoana izao izay ataon'ny CCO contre le kere mifanindry andalana amin'izany misy ny fizaham-pahasalamana atao indrindra ho an'ireo olona izay tena lavitra toeram-pitsaboana fanajadian'ny Girardot Mambasoa no arahintsika. Maimaimpona avokoa ny fizaham-pahasalamana sy ny fanafody hitsaboana ny mponina aty amin'ny tapany atsimo Madagasikara izay ianja adininy ahitany. Miara-miasa amin'ireo mpiasa amin'ny fahasalamana ireo miaramila ao amin'ny BMM, mitety fokotany, commune, indrindra ireo lavitra toeram-pitsaboana. Nano mivokotiny avy aty miaramila toagna toa zany lefa maro ndaty saboya rehetra.
traboereo mainay mpoagna avao tsy mandoa volandary ary manahakahaka izao nanomboky tamin'ny 17 ty traboereo azy manao sero maraha vao tapitsy tamin'ny may etsy andanin'izay dia mitoy ny fanisana ireo olona iarany tsy fanjari-tsakafo sy marary ataon'ny CCO Kere. Miaramila ireo dia nampidina ty manokana satria misy amin'izy ireo no fahasalamana izay manana traikefa feno tamin'ny plateforme nationale de gestion médicale du Covid tany Antananarivo zany izay traikefa feno amin'ny resaka recensement amin'ny resaka suivi zany hoe amin'ny resaka fanisana sy fizerevana ny fivoarana toedrara ara-pahasalamana izay ilaitsika tokoa. Tanjona apetraka ty Atsimonosy ny anafoanana ny tsy fanjari-tsakafo sy anarenana aingana ny fiainan'ny mponina. Iresaka manokana momba ny fitsaboana sofina vetivety isika mbola vitsy ireo toeram-pitsaboana eto Madagasikara afaka mandray an-tanana ireo olona tratran'ny aretina mikasika ny sofina voatery miakatra eto Antananarivo ireo marary indrindra ireo mila fandidiana amin'ny sofina izay ireo avy any amin'ny faritra moa zany mazava ho azy ny Teamavavy sy Tantely Andriambelo no nanao ny fanadihadiana mikasika izay. Raha jerena ivelany dia sahala amin'ireo ankizy mitovy taona aminy Eliza saingy nanomboka teo amin'ny 4 taona no nanana aretina tamin'ny sofina izy izay nambarany fa sakana ho azy teo amin'ny fianarany. Tsy tonga dronono ny sofina dia rehefa mandeha ilay izy dia mandeha fofona may be dia nanankizy eo akaikako raha kivy mihitsy no rafiterana aminahy dia nefa taty aoriana nefa ilay izy ohatrany tsy dia nandeha indray fa klasy seconde indray avy tsapako miverina ilay izy. Avy any ambanivohitra Tsiromo mandidy izy ireo tsy maintsy niakatra eto Antananarivo didiana satria olana goavana eto Madagasikara ny fahavitsiny ireo toeram-pitsaboana misahana izay fandidiana ny sofina izay. Ny tena azo lazaina hoe afaka manao an'izay ara-dalàna zany satria ataontsika hoe efa atao hoe ampy kokoa ny fitaovana dia ny hôpitaly Salfa Ambobao, ny hôpitaly eny Soavinandriana ny Girard Robika hozy izy tsika afaka mandray ihany koa zareo ny fandidiana sofina fa ataoko hoe mbola somary voafetra ny isa raha izay ny heverina ary ny Anatsirabe koa dia manao ny ampahany ka rehefa mandeha ny ekipa zany avatia no manampy ny any izay vao afaka tena manao ara-dalàna n'ilay fandidiana sofina. Ankoatra ny olana ara-pitaovana dia eo ihany koa ny tsy fahampiany ny mpisehatra eo amin'izay fitsaboana sofina izay hatramin'ny taona 2024 dia ezaka ataon'ny tetikasa maheno andian'ny faharoa ny hanatsara ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana sofina eto Madagasikara. 570 isan-jato ny asa izay nieritreretina tavita tanteraka daholo mahafinaritra zany satria na dia nisy ary ny amehana ara-pahasalamana teto dia tratra ihany izay tanjona indrindra ny afijerena akaiky ireo olona tena sahirana mitombo ny isan'ireo olona manana fahasembanana amin'ny fiainona. Io moa no tena olana eto amintsika ny resaka hoe ny soin auditif dia anisan'ny tena ohatrany hoe zandry zanaka mihitsy eo amin'ny lahara-pahamehana. Ao anatin'izay fanatsaran'izay dia ho apetraka ihany koa ny drafitra stratejika nasionaly mikasika ny fahasalaman'ny sofina eto Madagasikara. I plan io zany dia mamolavola ny paikady rehetra hoentina misehatra eo amin'ny fahasalaman'ny sofina sy ny fahinoana na eny fotony eny amin'ny commune zany eny amin'ny CSB na eny amin'ny district eny amin'ny CHD na eny amin'ny toeram-pitsaboana manokana eny amin'ny CHU. Vola mitentina 7,3 no ampiasaina amin'ity tetikasa ity izay fiara-miasa ny CBM sy ny Salfa ary isana ny faritra Nalamanga, Atsinanana ary Diana hatramin'ny taona 2024. Anakatoanantsika ny pejy fahasalamana ary ny resaka sida maneran-tany no resaka eto 70 taona zao no nisian'ny VIH sida fitoetsy ny olona matiny tamin'ny taona 2012 tsy mbola misy hatramin'izao ny vaksiny adina sy isoroana amin'ity tsy mikaretina ity. Narisorandriamasinoro no hitondra ny fanadihadiana. Ny enaraka amin'ny 20 isan-jato ny olona mitondra ny tsy mikaretina VIH sida teo anelanelan'ny taona 2000 hatramin'ny 2012 no ny fahitana ny fanafody retroviro. Efatra tsy 5 tapitrisa kosa no manaraka fitsaboana. 9 alina sy enetsy ny olona matiny ity aretiny azo avy amin'ny firaisana ara-nofo tsy voary ity hatramin'ny fiandohan'ny taona 2012.
Mandraka ankehitriny, mahatratra 8 tapitrisa ny olona miaina miaraka amin'ny sida maneran-tany. Aty amin'ny faritry Afrique subsaharienne no misy ny andro tokon'izy ireo. I Afrika Atsimo no eo amin'ny larana voalohany maneran-tany, manaraka azy Mozambique, Inde, Nigeria sy Tanzania. Ho an'ny kontinanta afrikanina, mora ifindran'ny VIH ny vehivavy. Karoka eny amin'ny fitoerana iray eto Johannesburg no nahita ranom-panafody antsindrona isaky ny 2 volana isorohana ny sida. 3,000 isa ny vehivavy nanaovana ny andrana tany amin'ny firenena afrikanina 7. Mahafa-po ny vokatra. Mora andairany ihany koa ny zaza sy ankizy izay sarotra tsaboina. Miankina amin'ny lanjany ny dozin'ny fanafody omena azy. 7 taona aoriana, tsy mbola misy ny vaksiny fanefitra. Lasa atao anjorom-bala ny fanaovana fitiliana, ny fandraisana antanan'ireo sidéen sy ny fitadiavana fanefitra noho ny coronavirus. Hita taratra izany eto Venezuela, raha ny antontanisa navokana ONG maromaro, mihoatra ny 10 ny marary ny VIH namony ainy teo anelanelan'ny janoary 2024 hatramin'ny oktobra lasa teo, noho ny tsy fahatomombana ny fitsaboana. Manomboka tsy maraka intsony ny fanafody, ahina mihitsy aza ny mety tsy isiny. Efa lany tanteraka kosa ny retroviraux maimaim-poana eto Libia, lafo vidy nefa izany any amin'ny farmasia. Tsy manana fahafana ividy ny sidéen noho izy ireo tsy avela iasa. 9 ny Libien voan'ny sida, cancer gay no ny antsona ny VIH sida tany amin'ny fiandohan'ny taona 20. Ny homosexuel no tena voany tamin'izany. Pejiny toe-karena, marobe ny arena azo trandrahina eto amintsika eto Madagasikara, natao hanasongadinana izany indrindra ny hetsika Forum Business Régional, hetsika izay natao tany Toliara, nampandraisana anjara ireo mpandraraha sy mpampiasa vola. Ny andindiny raha antsika amin'ny Marceliara Volonjanahary, televiziona Malagasy, Antoliara. Manana otrikareana ambonin'ny tany, ankibon'ny tany ary anaty rano ny faritra Atsimo andrefana. Famitrahana ireo lalam-bokatra lara-pahamehana sy fampiroboroboana ny indostria no ezahana vohitra ao anatin'ity Business Forum Régional izay tanterahany EDBM iarahany miasa amin'ny Ministera ny Indostria, ny Varotra sy ny Asa Tanana, ny Ministera ny Fambolena, ny Fiompiana ary ny Jona, ny faritra Atsimo andrefana sy ireo praimbolantoka maro samihafa ity. Betsaka ny vokatra miakatra ety amin'ity faritra ity, nefa ny tsenam-bokatra sy ny fanangonam-bokatra dia tsananantsika any aty amin'ny faritra zany, izany rehetrarehetra zany no diniantsika ijerena akaiky aty fotony hoe inona daholo moa zany ny sehatra tokony ametrahana foto-drafitrasa maro samihafa any amin'ny distrikta rehetrarehetra aty amin'ny faritra Atsimo andrefana, ahafahantsika mampiroborobo tanteraka amin'ny fambolena, amin'ny fiompiana, ny Jona, ary indrindra ny fanodinana izany ho vokatra ho jifain'ny vahoaka malagasy, ary vokatra hoentintsika ihany koa ahondrana ny ivelany. Hetsika ara-toe-karena amondronana ireo mpanapa-kevitra aty fotony, ireo sehatra tsy miankina, ireo praimbolantoka ara-bola sy ara-teknika mba hampitovy fomba fijery, anambatra hery sy paikady ho fampandrosoana ny faritra Atsimo andrefana ny Business Forum Régional. Anafatra omby vavy Bernono avy any ivelany ny fitondram-panjakana anarenana ny seha-piarina omby vavy Bernono eto amintsika natomboka ny tetikasa fanoro hiasa eto amin'ny faritra Nalamanga sy any amin'ny faritra Vakinakaratra. Mamso Hortensia sy Mamra Voavison no hitondra ny antsipriany. 20 tapitrisa litatra ny mbola tsy ampy amin'ny fihinanana vokatra vita amin'ny ronono eto Madagasikara, ambany io taio raha oharina amin'ny firenen-kafa. 9 tapitrisa litatra mbola tratra hatramin'izao, 9 tapitrisa litatra fanampiny ny fanamboatra trarina mandritra ny 3 taona amin'ny alalan'ny fampiasana ny teknika fampanarahana enti-tanana na ny insémination artificielle. Misy ilay atao fampanarahana enti-tanana zany na ny insémination artificielle nataontsika eto. Zany dia manatsara no le taranak'omby izay efa misy amin'izao fotoana izao mba omby tena afaka manome an'izay ilay kalitao sy ilay habetsahana izay zany. Amerina ny lazan'ny ronono amin'ireo faritra roa ireo no ezaka atao, tafiditra indrindra amin'ny veloran'ny filohan'ny repoblika amin'ny fampiroboroboana ny indostria isam-paritra sy ny fahavitantena ara-tsakafo. Tetikasa fanoro no isehatra amin'izany.
Sy ampiariana azo lazaina ho mbola malalaka tokoa raha izay resaka fiompiana omby vavy be ronono izay miainga amin'ny fanatsarana ny taranakomby sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny ronono no azona vokatra tsara araka ny fanadihadiana nataon'ny Mamso Hortensia ihany. Ifantina omby vavy 3,000 isika hanaovana ny fampanarahana enti-tanana ato amin'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra. Anatsara ny tahampamokarana ronono ambony ao anatin'ny 3 taona izay mbola tsy ampy fa miankina tanteraka amin'ny fanarahana ny fenitry ny fiompiana no azahoana ronono betsaka. Katsikady tsotsotra zany ao anatin'ny liza raha ohatra ka hoe voafehy lay mpiompo tsara ilay omby dia manome 20 litatra. Zany efa mihoatra manome 20 litatra isan'andro zany izy. Marina zany tsara ho fantatritsika zany ny omby vavy be ronono dia amin'ny 9 volana eo izy manome ronono isan-taona. Dia raha ohatra adikatsika tsotsotra zany zay raha 6 volana zay zany dia eo amin'ny 700 andro. Dia raha manome 20 litatra izy zany dia ny omby vavy anankiray zany ao anatin'izay dia manome 700 litatra mandritra ny taona. Dia ampitombotsika amin'ilay arivo zany zay dia tratratsika ilay fanahy izay apetraka. Omby efa mahazatra ny mpiompo malagasy ihany no ampiasaina anaovana ny fampanarahana enti-tanana. Anatsara ny taranakomby manome ronono tsika zany dia le taranakomby manome ronono io tratratsika tsara ao anatin'ireo le fanaovana fampanarahana enti-tanana reo. Zany hoe omby voafantina zany ny atao hoe satria fanampy ao anatin'ilay tetikasa koa dia hoe ahoana ny anatsarantsika an'ilay taranakomby. Ny anatsarana ny taranakomby zany mety hoe atsasany zany zao raha ohatra ka jerena amin'ny hoe maharaspura azy. Fa ao aorianan'ilay tetikasa ao anatin'ny 3 taona zany dia farany ratsy indrindra zany dia 3/4 zany na 7/9 ny ataontsika hoe maharaspiran'ireo omby vavy be ronono voafantina reo. Efa misy mpandraharaha misehatra amin'ny famokarana vokatra vita avy amin'ny ronono handray ny ronono vokarina. Ny fiariana kosa no hamatsy voly ireo mpiompo voafantina hisehatra amin'ny tetikasa fanoro. Araka ny efa entina amintsika matetika atao anatin'ny fampalalam-baovao mitily ireo sehampiofanana azo ampiarina isaky ny faritra tsirairay ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa raha ho an'ny faritra Vakinakaratra manokana omena lanja sy ampirisihana ireo tanora eo amin'ny sehatry ny tao-trano sy ny asa vaventy. Giradora Mambasoa sy ny televiziona malagasy any Antsirabe no hitatra ny andindininy. Mirona amin'ny tao-trano sy ny asa vaventy ny akamaroan'ireo tanora tsy lasa lavitra tamin'ny fianarana ao amin'ny faritra Vakinakaratra. Mbola malalaka io sehatra asa iray io. Betsaka amin'izy ireo no tsy matianina amin'ny sehatra iasany. Ao ireo manao irakiraka fotsiny. Ny sasany manao ny asa tsy araka ny tokony ho izy. Ny fahitanan'ireo no nahatonga ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fampianarana teknika ametraka ny fanofanana arakasa foezaka eto amin'ny lycée teknika Antsirabe. Ho an'ireo manana mari-pahaizana BEPC maniry ny homatianina. Le fiofanana amina manokana dia tena important satria iny no eton'ny olona tsirairay mivoatra eo amin'ny fiainana. Niofana manontolo tao an-tsekoly izy reto nandritra ny 2 volana. Niroso tamin'ny fampiarana avy eo ary amin'izao efa misehatra amin'ny fananganana fotodrafitrasa ivelan'ny toeram-piofanana. Nahazo fiara-miasa zahay tamin'ny direction aménagement territoire sy ny commune ahafahan'ny mpianatra anay manao travaux pratiques dia eto aloha zany no chantier nomendry zareo. 5 ireo ny soratra anarana anaraka ity fiofanana ity. Afaka miditra amin'ny sehatry ny asa matianina avy hatrany izy reto arakaraky ny sampana misy azy. Ny ankizy amin'ireo zao misy efa orinasa zany no teny hoe alaina izy ireo amin'izao zany hoe tonga dia hiasa amin'izareo. Dikan'izay zany olo-mahay raha tsy very mandeha mihitsy. Misy fiofanana arakasa tahaka izao manerana ny nosy. Ny sehatra anofanana no samihafa arakaraky ny zavamisy sy ny filana isaky ny faritra tsirairay. Tanjona ny anenana ny tahan'ny tanora tsy anasa hitondrany ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena. Hiditra amin'ny resaka fampianarantsika rehefa avy ny resaka fanofanana arakasa no ny tsy fampin'ny fotodrafitrasa eny amin'ny université dia tsy maintsy hanohy ny fianarana eny amin'ny sekoly ambony tsy miankina ny sasany amin'ireo tanora vao afaka baccalauréat eo. Anisan'ny natao indrindra ny hetsika salon des études supérieures anampiana ireo tanora ireo sy hanomezana torolalana azy ireo. Hetsankilan'izay afaka andro vitsy dia azo alaina eny amin'ny ofisiny baccalauréat eny
Akatso ny relevé des notes ho an'ireo mpiadina afaka teto Antananarivo. Vola Rafarasoa. Ny soniandreo président de jury 12 sy isan-drasana dia afaka mamoaka ny relevé de note manerana ny sekoly ny office du baccalauréat. Ny relevé de note izay anisany atao tantaratasy fototra takina amin'ireo mpianatra vao nahazo ny bac maniry hanohy fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony. Mitotaly 7,5 alina ireo mpiadina afaka baccalauréat 24 teto Antananarivo renivohitra izay sahan'ny office du bac eto Ankatso. Rehefa vita zany ny baccalauréat dia mamariny ny président jury misy anankifolo izy eto Antananarivo. Ny taratasy misy ny mirakitra ny notin'ny mpianatra tsirairay avy hatreto zany dia eo amin'ny 20 eo ny président jury efa nahavita n'izay sonian'izay mpianatra afaka rehetrarehetra zay aloha hatreto. Ny anankiroa mbola tsy tonga eto am-pelantananay ka tsy ahafahanay mamoaka miaraka ny relevé de note ny série rehetra ireo. Tombatombanantsika zany hoe raha vao tonga eto aminay aloha zany ireo soni vitan'ny PDG anankiroa ambiny voalazako teo aloha teo dia tonga zay dia mamoaka ny relevé de note ny afaka aloha. Ny hoan'ny tsy afaka kosa rehefa feo dia mbola mamoaka ny relevé de note zay ahafantaran'ireo mpiadina tsy nahomby zany tamin'ity taona ity. Ivoaka tsy ho ela araka izany ny relevé de note ary anaraka ao aorian'izay ny fahafahana mangataka ny diplôma izay azo alaina mandavataona araka ny fanampim-panazavana. Eo am-piandrasana izay rehetra izay dia efa manomakomana ny sekoly idirany sy lalam-piofanana metimety amin'ireo mpianatra vao nahazo ny baccalauréat. Marobe izy ireo namaly ny antso tamin'ity hetsika salon des études supérieures no karakarain'ny Mada Jeune ity. Akatso zao ny tena fantatry ny ankizy dia mba ahafantariny université hafa sy ny opportunité misy aty amin'ilay izy. Hoe zao avy mombamomba ny eo amin'ilay fianarana hoe zao ny filièrany dia ohatrany hoe manazava kokoa amin'ilay zavatra tiana atao izy zany. Ny ana agroalimentaire. Tena mitady an'ilay hoe université tena tsara dia izany antony akanesanay aty. Ilay habilité par l'état sy ny anona fa dia izay tena tadiavinay kokoa hoe misy opportunité andehananay any ivelany hianatra any ivelany. Izaho zao hanao communication journalisme. Betsaka ireo tanorantsika ireo no manana bac. Betsaka ihany koa ireo no tsy voaray eny amin'ny fanjakana. Izany no anisany antom-pisin'ny fampianarana tsy miankina, fampianarana ambony tsy miankina moa zany. Mpitsidika hatramin'ny 540 no nandrasana tamin'ity andro tokana nanatanterahana ny salon des études supérieures andiany faha-20 ity. Sekoly ambony tsy miankina manodidina 40 kosa no nandray anjara tamin'izany. Fiarovana ny rem-pirenena mihamafy ny tsindry mety haripaka ny sokatra antanety ireo antsoina hoe angonoka amin'izao fotoana izao, sokatra izay tsy fahita afa-tsy any amin'ny baie de Balsoalala na antsoina hoe endémique ihany koa. Mainisy nandoro ny tobo misy ireo mpiandry ireo sokatra ireo tsy ela akory izay latsaky ny 500 isa sisa ireo sokatra ireo raha narivondrivony izany teo aloha. Ny fanadihadiana hoentin'ny Aina Rabetany. Mampana ary ahina ho lany taranaka ny sokatra tanety angonoka tsy fahita afa-tsy eto Madagasikara any amin'ny faritra rovana Baie de Balsoalala araka ny vinan'ny Union internationale pour la conservation de la nature na ny UICN. Antony no nitsindry vokatry ny toro-tanety sy ny alatra ary ny fanondranana azy ity. Voalohany indrindra ny isan'ny angonoka any anaty ala tany amin'ny taona 514 zay nanao fanadihadiana farany any anaty ala any no 500 sisa. Io 500 tamin'ny 514 io dia tsy nitsahatra miena. Maritra 10 taona ny maro ny fahaveloman'ny angonoka. Ela ny fitombony, 12 taona ny vavy vao afaka manatody, 14 taona kosa ny lahy vao afaka manaraka. Pefavaly noho izany ity sokatra tokana amantany ity. Manao antsoavy ny fiarovana azy ity araka izany ny avy amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny Durel. Ny afatra ho antsika rehetrarehetra mba tsy handoro, mba tsy hanimba. Ary indrindra mba tsy hamono ny biby satria ireny biby isan-karazany ireny anisan'izany ny sokatra dia manadio ny toeram-ponenan'ireny biby ireny amin'ny alalan'ny fihinanany an'ireo taim-biby isan-karazany ireo ka ny mikroby zany tsy dia miparitaka noho ny fisian'ny sokatra. Fanentanana faharoa ihany koa dia ny andraisantsika rehetra anjara amin'ny fiarovana ny sokatritsika. Voalohany indrindra amin'izany dia hoe raha manana sokatra nareo any an-trano any indrindra fa angonoka
avereno aty amin'ny ministerany tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy. Faharoa manarakaraka zany zarao zay vaovao hitanareo any amin'ny mbadimbadika any mikasika ny tontolo iainana indrindraindrindra fandrosokatra. Vola vahiny maro no ampidirin'ny mpizahatany mitsidika azy ity eto Madagasikara. Manatanteraka atrikasa handrafetana drafitra hitantanana ny parka national Baidebaly amin'ny herinandro ity any Karavantsika ny ministeran'ny tontolo iainana sy ireo mpisehatra miaro ity bibity. Fahazavana ho an'ny rehetra, fahazavana ho an'ny faritra, na tanteraka ny fanambiny ny governoran'ny faritra Vakinakaratra tamin'ny fanomezana jiro ny fitaleava-paritra ny serasera sy ny kolotsaina ao amin'ny faritra Iadidiny. Ny andindim-baovao rahantsika amin'ny Rina Bakoarmanana, TVM Antsirabe. Nanantanteraka ny fampanantenana nataon'ny governoran'ny faritra Vakinakaratra ny amin'ny fanomezana fitaovana ho an'ny foibe-patry ny serasera sy ny kolotsaina ka nanolotra jiro izay hitondra hazavana manodidina ny biraoparitra. Tamin'ny tena nainandray ny toerana taty Vakinakaratra tamin'ny volana martsa tamin'ity taona ity dia ny tena hoe hitondra fahazavana ho an'ny faritra. Dia manantanteraka an'izay velirano faharoa nataon'ny filoham-pirenena izay ny governora. Ny foibe-toeran'ny serasera sy ny kolotsaina aty Vakinakaratra dia miray vodorindrina amin'ny faritra. Ankoatr'izany dia adidy izany ny mizara hazavana ho an'ny mpiara-miasa ary fampanantenana ny fampiresana tamin'ny ramatoa minisitra Lalatiana Andriatongarivo izy io dia tanterahan'ny governera amin'izao fotoana satria efa andalam-pamitana ity foibe-toeran'ny kolotsaina sy ny serasera sy ny aina-manjery eto Vakinakaratra ity. Nitondra fisaorana manoloana izany ny talepatry ny serasera sy ny kolotsaina. Sorana be da be zany monsieur le gouverneur. Inona ngamba mbola santatra mbavarana ity famezana meno fahazavana ity fa mbola hoavy ngamba manaraka. Mazava ho azy moa zany fa matoa misy fampitaovana vaovao dia mazava ho azy fa mbolosany amin'ny fampandrosoana zany tsika izy anatin'ny velolan'ny Andriamatoa filoham-pirenena. Dia raha tsika mahita ngamba mandeha zao ny radio, mandeha ny télé, dia hitanareo ngamba fa ny télépahatra antsika mba anisany mba hoe voalohany tsara sady manara-penitra indrindra. Santatra ambavarana ihany moa izao fa mbola maro ireo fanomezana avy amin'ny faritra Vakinakaratra. Pejiny kolotsaina ary nahazo ny anjara tolo-tanana avy amin'ny ministerany serasera sy ny kolotsaina ny doany malaza Marambitsy ao amin'ny distrikany Mitsinjo manandanja amin'ny foko Sakalava Marambitsy izany doany izany araka ny vaovao entiny Nofitiana Jano TVM Manipoiny. Vita ny fanarenana natao tamin'ny Zombabe ho an'ny vakoka sy fangataham-pitahina Zombanda izay trano itoeran'ny mpanjaka rehefa hanao fitampoa ary ny fanitsiana toerana anaovana kabary sy lanonana ho an'ny razan'ny mpanjakana izay fanamboarana natao teto amin'ny doan'ny Marambitsy Mitsinjo ka ramatoa ministry ny serasera sy ny kolotsaina Lalatiana Andriatongarivo ny antsoroko amanontolo ny fandaniana rehetra natao tamin'ny fanamboarana ireto fotodrafitrasa ara-kolotsaina ireto izay nanaraka ny filana sy ny etaetan'ny mpanompo tary ny mpanjaka Amina amin'ity doany ity. Satria nahazo fagnampiana zany avy amin'ny fanjakana amin'ny ministerany kolotsaina zany ity doany ity. Nahazo réhabilitation fanavozana ny ty Zomba ty zany. Ka eto zany tena ravo tokoa zany zahay zanaka Marambitsy. Manome fisaorana anareo bavata. Zay zany mbola mangataka fanampiana bebe kokoa amin'ity doanay ety satria zava-dehibe ato amin'ny faritra Sakalava zany ny kolotsaina Sakalava io aty aminay ety. Ankoatr'ireo dia mila fanarenana tahaka izao ihany koa ny eo amin'ny doan'ny Bezavo, Karananjy, Antsakomanera izay doany malaza ato Marambitsy fehezon'ny mpanjaka Amina hatrany. Na ny isam-paritra na ny isam-poko dia samy manana fomba sy kolotsaina mampiavaka azy avokoa eo amintsika malagasy. Anisan'izany ny sorombe, fangataham-pitahina amin'ny Zanahary sy ny razana ho an'ireo mpandala ny fomban-drazana any amin'ny faritra Atsimo Andrefaniny. Ny andindim-baovao rahantsika amin'ny Zeze Velomila. Tara ny filatsahan'ny orana amin'ny toerana maro ato amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Tsy ampy ihany koa ny vokatra tamin'ny taona lasa noho ny tsy fahampian'izay ranonorana izay. Manoloana izany dia nisy ny fanatanterahana ny fomba amam-panao faharoaza fangataham-pitahina amin'ny Zanahary sy ny razana teto amin'ny Zomba na mpanjaka Beniboeny dadiny Ramadiso Arivo sy Andriamsara Efadai Manakasina eto Toliara. Nisy ary ny tsodrano nataony dadilahibe Ndrananigna mialohany hamonoana ilay omby mazava loha. Fa raha ataona eto Androany io
resaky momba entina faharazana io ny angatahana amizao amin'ilay mitoy angatahana tsodrano angatahana familahakelyko amizany hary mba isigna ranonora mba hamokarany ny vahoaka aty Atsimo andrefana. Ankoatran'izay moa dia resaky momba ny hoe ny fahasalamana zany mangataky mafy dia mafy koa amizany hary mba ho rahavagny resaky valany aretina mandingany ty mba hasalama ny vahoaka malagasy. Agnisan'ny manome lanja ny kolontsaina malagasy zany zahay amin'ny resaky momba ny fanaovana raha ty. Taorian'izay dia anisy ny fandorana ny ampahany amin'ny trafon'ity omby ny vonoina ity ilay fomban-draza antsoina hoe tsotsy izay tsy maintsy atao rehefa manao fangataham-pitaina toy izao mba ho voarainy zany hary sy ny razana n'ilay fangatahana natao araka ny finoana nentim-paharazana. Any ivelany mbola mirehitra ny ala ny Amazonia hatramin'izao ny any amin'ny faritry Brezilina ny marimarina kokoa. Araka ny fanazavana sy ny vaovao dia ny filoham-pirenena breziliana mihitsy no mampirisika ny mponina andory ny ala isorohana ny fahantrana. Nalsorandriamasinoro amin'ny sariny France 24. Velaran'ala arivo sy iray alina kilometatra tora-dro no may eto Amazonia aty amin'ny faritry Brezil tamin'ity taona 2024 ity. Nisy fitombona 7.5 izany mihoatra ny tamin'ny 2024. Faly mampirisika ny breziliana ampiroborobo sy ampambolena fotsiny ny filoha Jair Bolsonaro tato anatin'ny herintaona nitondrany hoy ireo ekolojista. Mangany fotsiny ny famelana malalaka ny olona hitrandraka ny arenan-kimbony tany aty amin'ny faritra Amazonia hihoaran'izy ireo amin'ny fahantrana hono. Nambaran'ny mpitondra tenen'ny Greenpeace Christine Mazzetti fa ampiemtra ny ezaka rehetra efa natao amin'ny fiatrehana ny krizin'ny toetrandro ny zava-misy aty an-toerana. Tapitra ny fampalalam-baovao ankasitrahantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ankasitrana ihany koa ny ekipa rehetra niarana natontosa ankasitrany fidy manatsoa teo amin'ny tenin'ny tanana mametraka ny veloma mandra mpiaona ary tompoklasy sy tompokivavy mirary soa ary tompoko.